zanak'Andriamanitra ianao a olon'Andriamanitra isika ny piaty hena na mpifatadra rehefa avy mifampisotro raha de manjary misy silaky ny rany anankiray tafiditra amin'ny anankiray ary silaky ny rany anankiray miditra amin'ny anankiray de antsony hoe mpifatadra piaty hena nanao fanekena izay ny ten'Andriamanitra koa de milaza ao amin'ny Korintianina voalohany toko 5:5-5 fa izay miray amin'ny tompo kosa dia fanahy iray aminy izay miray amin'ny tompo kosa de fanahy iray aminy mila manana firaisana amin'ny tompo zasy ianao de tonga iray fanahy aminy ao amin'ny Korintianina voalohany toko 10:5-10 de zao nolazainy soratra masina hoe ny kapoaky ny fisaorana zay isaorantsika tsy firaisana amin'ny rany Kristy va izany ny mofo zay vakintsika tsy firaisana amin'ny tenan'ny Kristy va izany mampiditra atsika lalina zany tenin'ny soratra masina zany fa isaky mandray fanasany tompontsika misotro ny kapoaka mihinana ny mofo dia manana firaisana ao amin'i Jesosy ary de indrindra nitiako hoentina aminao am'izao fiandohan'ny taona zao mba tsy onofo zara fa misy zasy ianao fa tenao fantatrao tsara ny antony fisinao zao nolazainy Adama ao amin'ny Genesis toko 2:3 ary hoy raha lehilahy ankehitriny de taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity nanamboarana vady izy Eva no anarany fa fantany tsara hoe ny taola tehezany no nalainy Jehovah'Andriamanitra de nanamboarana ny Eva ary zay natonga azy ny lobavaka ny teny hoe ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity io le Adama voalohany azonareo fa mila fantatsika tsara dikan'izany misy firaisana tanteraka ao amin'ny vatana ao amin'ny saina ao amin'ny fanahy amin'ny Adama sy Eva ray ihany izy ireo nofo roa tonga iray ihany azonao de tsarovy Jesosy Kristy kosa nilaza hoe Jaona toko 10:2 izaho ny tena valoboka ary ny raiko ny mpamboatra jereo tsara izaho i Jesosy ny tena valoboka ary ny ray ny mpamboatra de isika nefa no sampana ary eo amin'ny 5 izy amin'ny Jaona toko 10:10 de milaza hoe izay miray amiko izay miray amiko ary izao aminy dia hamoa be izy ratsy be raha pasteur tsy mamokatra ho an'ny tompo ny kristianina mpandray fanasan'ny tompo tsy mamokatra ho an'ny tompo ok anao tena hita mamoa be ho an'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra amin'ny 7 izy manome fanazavana tsara lavitra raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko de angatao zay tianareo na inona fa ho tonga aminareo izany jereo tsara raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko misy olona miray amin'ny Jesosy fa kosa tsy ampy le izy tonga kristiana izy fa ny tenin'i Jesosy tsy mitoetra ao am-pony vo izy hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko raha tena mampidobodoboka ny fonao miteraka fitempona mahafinaritra ao am-ponao ny tenin'Andriamanitra iainanao akatoavinao inonao ifalianao de izy hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko midika zany Adama de nilaza hoe nofo avy amin'ny nofoko taolana avy amin'ny taolako fa Jesosy kosa ndray amin'ny alalan'ny fandraisana fanasan'ny tompo de ny rahantsika nahita teo hoe rany Kristy nofony Kristy ka ny kapoaky ny fisaorana dia firaisana amin'ny rany Kristy ary ny mofo de firaisana amin'ny tenan'ny Kristy Adama zany raha nilaza hoe taolana avy amin'ny taolako nofo avy amin'ny nofoko Jesosy ndray ho an'ny kristianina tena manara-dia azy marina de lazainy hoe raha avy amin'ny rako nofo avy amin'ny nofoko de fantatrao ve mivokatsoan'izany taolan'i Jesosy nofon'i Jesosy ianao Jesosy tsy marary ny taolan'i Jesosy tsy mitapahana tsy fanomezantsiny zany ifampitsarana sesehona matakatra ndraika anaovantsika tsinitsinany hafa sanatria fa te hanaitra anareo aho hoe amakivaky an'ity 2016 ty ianao raha tianao ny tena ho salama raha tianao ny tena tsy hananaretina angejany vatanao raha tianao ho ambin'Andriamanitra de manana ary firaisana amin'ny tompo ny kapoaky ny firaisana zay saorantsika tsy firaisana amin'ny rany Kristy va izany ary ny mofo zay vakintsika tsy firaisana amin'ny tenan'ny Kristy va izany tokony ho takatra ao antseto ny asarobidiny mahazanak'Andriamanitra anao
ianao de nofon'ny Kristy sy rahan'ny Kristy. Ninona fanafiana tiany Satana atao na mahatonga fahasimbana any amin'ny raha. Be deaibe ny aretina any amin'ny raha no miditra. Nareo karazana aretina mahazo nofo sy mitaolana de tadidio nofon'ny Kristy sy rahan'ny Kristy anao miaino io raha tena zanak'Andriamanitra nateraka indray miala amin'ny fahotana sy mifanao zao tontolo zao ary na sanatria latsaka amin'ny ota aza de mangataka ny raha sarobidina latsaky Jesosy de ny rahan'ny Kristy no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra koa ny rahan'i Jesosy ny tiany hiditra any aminao ary ny nofon'ny Jesosy ny tiany ho raisitsika de tahaka ny teneny any Adama hoe eva ho izy de taolana avy amin'ny taolako ary nofo avy amin'ny nofoko fa ny kristianina rehetra indray zany afaka mirehare mihitsy Jesosy hoe nofo avy amin'ny nofoko raha avy amin'ny rahako. Noho izany ireo kristianina tena manana an Jesosy velona ao am-pony araka ny teniny omeny raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko de angatao zay tianareo na inona na inona. Ianao zany efa ho salama satria nofon'ny Kristy rahan'ny Kristy fa mbola manome bonus ianao indray Jesosy hoe angatao zay tianao na inona na inona. Tombony ene zany ry havana malala amakivaky nyty taony teno mitsodrano anao tsy andigana tokony ambaravaran'ny hôpitaly ianao tsy amoaka na drala zato ianao any pharmacie fa nofon'ny Kristy sy rahan'ny Kristy ianao ho salama ary na sanatria ka marara izy ianao mandre andro any lazao fotsiny Jesosy io nofonao sy rahanao esory amiko ny aretina meo amin'ny fahasalamana mba ankalazako sy amezako voninahitra anao. Tsotra ny afatra androany mitsodrano zay rehetra miaino nomen'Andriamanitra antsika ny 2016 tsy taona isaona anao ty tsy taona atonga anao ho bankropitra ty tsy ho taona atonga anao ho kizan'ny hafa ity taona ty fa n'Andriamanitra ty taona ty de nomeny anao de mitsodrano anao arak'izao afatra zao ny toe-bata anao ny voalohany indrindra ho rahan'ny Kristy sy nofon'ny Kristy zany hoe Jesosy kely mandehandeha mihitsy ianao tsy azony devoly idirany io vatanao fa tepolin'ny Kristy io tsy azony Satana sombana ny rahanao fa madio tanteraka ny rahan'i Jesosy ary rehefa manana firaisana amin'ny tompo ianao de io le tena bonus angatao zay tianareo na inona na inona angatao zay tianareo na inona na inona io le tsy mahay mandainga io le amin'ny tanany teniny ho tonga aminareo izany. Izy re mba inao zany amin'ty 2016 ty toromarika omeko anao fotsiny mampanompon'Andriamanitra miraisa amin'ny Jesosy totra ny diky zany hoe miala moara ary io am'izay ny olo ratsy rehetra aza miankina amin'ny fisikidina sy ny fanandrona aza mitehitra amin'ny herin'ny sampy fa manana firaisana amin'ny Jesosy. Raha mbola misy ody sakelianao vimbinao any anatin'ny lambanao any tsy mbola manana firaisana amin'ny tompo ianao tsy mbola manana fiombonana amin'ny Kristy ianao fa mivolaza tany am-pendohana teo zay miray amin'ny tompo de fanahy iray aminy ka rehefa ao aminao ny fanan'Andriamanitra hitarika anao mihitsy zany ho tonga nofo iray amin'ny Kristy raha iray amin'ny Kristy de miray amin'ny tompo amin'ny alalan'ny teniny ianao zay torotena renao ka avy amin'ny tenin'Andriamanitra madio iaino akatoavy. Ny tenin'Andriamanitra de teny fiainana ny tenin'Andriamanitra de teny iainana koa rehefa lasa fiainanao le tenin'Andriamanitra de angatao am'izay zay tianao fa omenanao zany izy. Misaotra n'Andriamanitra afaka napita afatra taminao androany. Adama de nilaza hoe ny vadany taolana avy amin'ny taolany nofo avy amin'ny nofony fa Jesosy ndray le Adama faharoa araka ny amin'ny Korintianina voalohany toko fa 10:7 toko fa 10:10 fa 10:7 1 Corinthiens 15:45 ao de milaza fa i Adama no voalohanda fa le Adama faharoa kosa lay fanahy mahavelona Jesosy ny lazainy amin'io ka le Adama faharoa zao Kristy no miteny hoe mba te laza izy fa izy ny tena voaloboka ny ray mipamboatra raha vao mety fotsiny ianao na simba ny ranao na marary ny nofinao ka miray amin'ny Jesosy ianao de ho avy ny ray mpamboatra ho amboarina ny taovanao ho amboarina ny ranao ho amboarina ny taolanao ho amboarina zay azo amboarina aminao ary miteny mihitsy izy hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko de angatao zay tianareo na inona na inona manome alalana anao mihitsy Jesosy androany rehefa vonona ianao hanana firaisana amin'ny tompo fa hisaraka tanteraka amin'ny fahotana ny sampy sy ny fanoa ratsy rehetra de manome antoka anao Andriamanitra ary mafisiko zany amin'ny mahiraka mpitondra hafatra androany.